Manday fiarahaba miaraka amin'ny firariantsoa ndraiky tompokolahy sy tompokovavy ato anatin'itoy fandahara zao avao toy ato. Araka izao sary hitantsika zao, ho vahintsika ato anatin'ny fandahara mpanefy volamena raiky, Dada ty anarany, izay mipetraka Ampasikibo ao. Hilazalaza sy hanambara amintsika hoe manao akory ny fomba fanefea volamena sy volafotsy izay. Ampahafantary antsika fa i koa ny mahakasikasika azy manoka no ampahafantary antsika anatin'itoy fandaharana toy ato. Ndao harahantsika ary ny fandaharana. Miarahaba ny vahoaka Toliara rehetra sy Vakivolo manaraka izao fandaharana izao avao. Izao moa ny anarako dia Maka Raymond Soja fa izany besimaro ahy Dada. Izaho dia mana asa tana, asa tana fivelomana bijouterie, manefy volamena, bijoutier. Mikasika ny bijoutier moa manefy volamena sy volafotsy. Zaho teraka tamin'ny 1981. Nanomboky niasako volamena tamin'ny 2000. Fa nanefy aho tamin'ny 97 fa mbola nianatra. Marina fa lova mihitsy ity, lova baka amin'ny raiko zany, babako. Izy nanefy, nianatra tefy koa taminy aho dia nahay dia efa nandao fahafatesana moa izao fa zaho no mandova azy amin'izao. Manao resaka fanefea zany rehefa zaho raika avao amin'ny anan'ny babako. Dia misy zany zay niasa fe zany zandriko raiky. Jusqu'amin'izao aloha mbo mahavita ny fiainako izy. Izy misy lazaina mahavelo no tsy mahavelo. Satria resaky asa moa asa tana arakaraky le fond ihany zany io, miankina am'ze vola. Fa raha ohatra hoe misy vola be, misy financement be zany de mahavelo izy. Fa zay moa manomboka mandeha tsikelikely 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 de zay kely am-pelatanana eny ampiasaina de igny ry andesy karama. Ny fiarahanay samy mpanefy tena misy amin'ny resaka matériel, resaka asa mifanampy eo zahay. Misy koa sendra misy problème zany de tsy maintsy mifanatona ihany zahay zany. Volamena avy eto Madagasikara. Manaka poudre zao volamena misy Ampanihy, Belamoty, maro zay misy carrière volamena. De mividy poudre agny zahay, mitrandraka agny zany zahay de misy mitrandraka zany agny de mividy zahay de mamidy koa rehefa avy de tefena zany amboarinao ravaka, peratra, volamena arakaraky ze modely tadiavin'le client. Manefy jiaby ka, volamena no volafotsy. Misy avao koa zany misy modely vaovao amizao volafotsy somary asiana varahina kely atambatambatry egny ahodikodika egny de ataonay koa zay. Misy modely ohatra zao ty isiana volamena amin'ny sisisisiny de azo atao. F'efa moa le io koa anie miankina amin'ny le art malagasy, le fomba malagasy. Misy mifady volamena miharo volafotsy, misy tsy fady ohatr'izao. Amiko ato zany misy catalogue volamena, volafotsy. Io zany modely vazaha io, misy peratra, peratra fiançailles, peratra mariage, gourmette. Fa misy avao koa le art malagasy, tsy misy amin'ny catalogue vazaha io fa foronontsika gasy zany, zahay gasy mpanefy. Manako hoe vangovango tsy de misy any, hoe vandy tsy misy peratra tsy tena forononay zany spesialy art malagasy, zay mamoro azy. Io ary tadiavindreo any ivelany koa hoe ahoana le modely gasy. Tena misy modely maha dadahy, bijoutier dadahy, hoe le modely foronina atambatambatra. Ty zao modely foronina zao ty, ty zany zaho namorona an'ity modely ty. Ohatran'ny chevalier izy fe azo asiana vato de asiana sokitra gasy, misy azo atao aloalo, azo atao baobab sy sary baobab, de misy koa kavina ohatran'izay. Misy hoe sary gitara amboarina de zaho mamorona azy, sary mandoline atao medaille, misy sary djambé de zaho mamorona azy. Io moa marina io fa ny mpanefy rehetra zany samy manana don spécial nomen'Andriamanitra azy. Misy zany mamboatra rojo, spécialité rojo, de rojo mamboatra rojo de igny tena rojo tena voany. Fa zaho zany tena spécialité-ko resaka kavina, de chevalet, de rojo, de vangovango. Fa tena nahafantaranay zany resaka modely art malagasy, mamorona modely atabataba zany, ohatra hoe misy sokitra super alliance azo sokirina, io zany tena nahafantaranay, tena mamorona zavatra tsy nisy mihitsy zany, tena tsy misy. Ny mampiavaka ahy zao resaka amin'ny asa soa, depuis niasako zany tsy nisy client mihitsy hoe ratsy tefiko, misy problème fa afapo ke zaho afapo, aminay aty sarotra fe sarotra amin'ny afapo le client zany, de zay zany mahatonga le client tsy mivadibadika aminay depuis tamin'ny 97 jusqu'amizao. Mampiavaka ahy koa zany mikasiky le qualité volafotsy, volamena, misy manao asa kitoatoa zany ratsy be le qualité volamena, volafotsy, ny anahy zany tena qualité puis volafotsy tena mampiasa poudre volafotsy aho de igny zany ry tefena de igny ry omey client, ankoatran'izay koa le volamena. Eto moa zany zaho manao transformation sady manao réparation no mandray commande koa zany. Transformation zany misy roa telo azoko eto isan'andro de mahavita telo aho mahavita roa. Resaky réparation moa presque toujours par jour misy réparation 10, misy réparation dimy farafahakeliny dimy. Fa resaka asa amboariko zany rehefa mba misy libre kely aho de mamboatra rojo, kiviro, peratra. Tena misy tamin'ny problème tamin'ny asa ty zany, misy olo avy any mivarotra volamena hoe zaho sahirana, tamin'izay kay zanany ihany mamatsy raha io nefa le volamena nangalagny tamin'ny reninao. Tamin'izay zany, tamin'izay fotoana zay resaka volamena 10 grammes, ay le raha natombon'ny reny hoe volamena 40 grammes. Misy le poudre avy any tsy vita sasa tsara, de mbo mifangafangaro le poudre volamena moa rehefa baka ambany tany de mbo misy zavatra mifangaro amy vy ino de diovina tsara regny. De regny zao misy mbola composé amle produit hafa baka ambany tany ao de vakivaky volamena de tsy mety tefena mihitsy. Zahay zao amy resaka taillage amizao mbo manao any amle karana, machine amy karana de mandoa vola zahay. Io zany mandeha 2000 par gramme. Zay tena mampalahelo anay le volamena atao taillage le volamena nefa le morceau ny volamena le taillena igny tavela amy karana ao. Volamena anao ohatrohatry hoe 10 grammes lasa 8 grammes le volamena le tavelany morceau iny zany lasa amy karana agny, sady mahazo vola izy sady mahazo volamena. Nahafalifaly tamy asa ty tamin'izay andro zay tena nisy vazaha mihitsy nijojo tamiko eto ny commande valeur-na 20 millions, mila art malagasy izy, misy tefy gasy zany, volafotsy, volamena, de zahay no tena miara-miasa mihitsy fe problème ny vazaha iny zany misy fahafatesana izy mijanona rahanay rehefa avy eo. Zay mpiasa tanana koa zany, zay mpiasa tanana zay le fond tena tadiavina, manako hoe resaka matériel tsy ampy le matériel na eto, ohatra hoe mba te hanaka le bijoutier ohatran'ny vahiny reo karana reo, misy taillage, machine taillage, machine plaque mba ho raikitra zany, fa raha mba misy fanampiana ny fitondram-panjakana anay azo mifanaraka aminy zahay mba tena sady raikitra tsara le produit avy aminay eto sady mba normal tsara. Eto zany isaoran'ny télévision Soatalily ary fandaharana izao avao mba nijeranay mpiasa tanana ohatran'izao fa tsy hitam-bahoaka mihitsy zahay ary tsy hitanao raha tsy ity fandaharana izao avao ty, de misaotra betsaka, tena mahafinaritra aloha. Izay sy izay, tompokolahy sy tompokovavy, no azo naroso tato anatin'itoy fandahara zao avao toy ato. Isaorako bevata nareo naharaka izany hatramin'ny farany. Ny vahintsika tato moa soa avao ampatsiahivy Dada mpanefy volamena bijoutier mipetraka Toliara eto. Ka dia isaora bevata i nanaiky ny vahiny tato anatin'itoy fandahara toy ato. Isaorako bevata koa nareo izay naharaka ny fandaharana narosoko teto. Isaorako manokana eto zandrilahy Antonio izay mipetraka Sakaraha ao, manaraka tsy tapaky. an'itoy fandahara zao avao toy ato. Mametraka ny veloma mandra-pihaona ho amin'ny manaraka indray, tompokolahy sy tompokovavy.